tsy manohitra ny fanampahan-kevitra avoaka ny fitondram-panjakana mahakasika ny tetikasa toly arasandy izay mitrandraka afasy mainty any amin'ny tapany avaratry ny faritra atsimo andrefana iny ny association mazoto, fa mitaky kosa ny fitantanana mangarahara sy fitrandrahana miroso mankany amin'ny fampandrosoana ka hampandroso amin'n'ity faritra atsimo andrefana ity. Io no fantatra nandritra ny valandresaka nataon'izy ireo niaraka tamin'ny mpanao gazety teto Toliara. Tokony aroso le fitrandrahana nena indray amin'ny côté anay dia raha fa ohatra ka hita fa zavatra hamono olo, hita zavatra fa hicrée problème manatin'ny génération future magnaraky amin'le tany misy agny, de tokony asiana fandiniany na hanorosoana na hiamorana na ny anajoana. Zahay tsy afaka miteny hoe ajanona io, zay ge tsy zahay manasony any, fa tokony asiana zay zavatra zay. Zahay fa niteny hoe atavo amin'ny télévision mihitsy le fionany hitany malagasy rehetrarehetra. Io fa nyresanay foana tamin'ny tompony andraikitra amin'ny teleharisany, ory teleharisany sa ndao andeha amin'ny TVM na télévision farak'izay jeren'olo etoko Madagasikara, dia azavao aminareo ny mamety an'io, fa ho azavanay amin'ny malagasy rehetrarehetra ny tsy mamety an'io. Fikambanana tsy manao politika ny association mazoto, fa ny fanentanana ny vahoaka mahakasika ny tontolo iainana sy ny fiarahamonina no tena hiasany, ka tonga ny tafa tamin'ny lehiben'ny faritra antsimo andrefana ireto mpikambana eo anivon'ity fikambanana ity mba hampahafantatra izany fotokevitra izany.